أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dera ho an'i Allah, tompony izao tontolo izao, Allah ilay be injafo, ilay be fiantrana, ilay tsy niteraka ary tsy nateraka, ary ilay nampidina ny boky masina Qur'an mba ho taridalana ho an'ny zanak'olombelona rehetra, ary sojano avy amin'ny Allah koa ny ho an'ny mpaminantsika Muhammady zanaky ny Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ry rahalay sy anabavy, tiako ny miarahabantsika rehetra amin'ny fomba fiarabahana tsara indrindra hoe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Androany isika dia hiditra amin'ny fizarana faharoa amin'ny lalanany noho ny sakina sy tanwiny, izay mitondra titra hoe al-idram. Eto dia mipetraka sahady ny fanontaniana hoe ino nanoata hoe al-idram. Ny al-idram dia misy dikany roa, misy dikany ara-bakteny ary misy dikany ara-kevitra. Fa raha adika ara-bakteny ny atao hoe al-idram dia midika hoe fampidirana, izany hoe zavatra iray ampidirina ao anaty zavatra iray, zay no atao hoe al-idram. Ity teny ity dia teny fampiasany ireo arabo. Matetika ireo arabo rehefa mampiasa na rehefa hiresaka zavatra iray ampidirina ao amin'ny zavatra iray dia matetika io vocabulaire al-idram no ampiasan'izy ireo. Ohatra, adramtu al-lijama fi famil faras, adramtu al-lijama fi famil faras. Dikany, nampidiriko ny tadiny soavaly ao ambavany, izany hoe nampidiriko ny tadiny soavaly ao amin'ny vavany soavaly. Ka zay zany no dikany al-idram raha ohatra ka adika ara-bakteny. Fa raha adika ara-kevitra kosa ny atao hoe al-idram dia litera voalohany ampidirina ao amin'ny litera faharoa ho lasa litera iray mitondra tindripeo. Zany hoe ny atao hoe zany al-idram raha ohatra ka adika ara-kevitra, raha ohatra ka adika amin'ny terma izay fampiasany ilmu tajwidy, dia midika hoe ny litera voalohany ampidirina ao amin'ny litera faharoa ho lasa litera iray mitondra tindripeo na mitondra tasdid. Zay zany no dikany al-idram raha ohatra ka adika ara-kevitra. Ka andao ary ho jeretsika hoe ahoana ny fomba fampiasana izany al-idram zany, ahoana ny fomba fampiharana izany al-idram izany. Atao al-idram ny noho ny sakina sy tanwin raha tonga eo aoriany ireto litera miisa enina ireto. Voalohany ya'u, faharoa ra'u, fahatelo mim, fahaefatra lam, fahadim wa'u, fahaenina nun. Ireo zany no raha ohatra ka asarasaraka ireo litera ireo. Fa raha tambatra kosa ireo litera ireo dia vakina hoe yarmulun, yarmulun, yarmulun. Zany hoe raha sarasaraka izy dia ya'u, ra'u, mim, lam, wa'u, nun. Fa raha tambatra kosa izy dia yarmulun.
Zany hoe raha ohatra adinitsika izy misarasaraka dia tadiditsika fotsiny zany iaromolony. Izany hoe raha ohatra zany ireo tolitera ireto no mipetraka eo aoriany noho ny sakina na mipetraka eo aoriany tanoiny, amin'izay fotoana izay zany a ny noho ny sakina na tanoiny dia ampidirina ao amin'ireo litera ireo, raha ohatra ka iray amin'ireo litera ireo no mipetraka eo aoriany noho ny sakina na mipetraka eo aoriany tanoiny. Ny fomba fampiasana azy dia tsy vakina zany a ny noho ny sakina raha ohatra ka iray amin'ireo litera miisa enina ireo no mipetraka eo aoriany noho ny sakina, ary tsy vakina koa zany a ny tanoiny raha ohatra ka eo aorian'ny iray amin'ireo litera ireo no azafady eo aorian'ny tanoiny no misy iray amin'ireo litera miisa enina ireo. Ary ireto litera ireto amin'izay fotoana zay dia ampitonjana tindripeo na ampitonjana tasdid, na dia tsy misy tasdid aza izy ao anatin'ny boky masina Korana fa anjaranao mpamaky no manisy tasdid azy. Ka andao ary rehefa avy eo ho jeretsika ahoana ny fomba fampiasana azy, ahoana ny fomba famakena azy, fa mialohan'izay dia mila fantatsika, dia mila haitsika tsara fa hoe ny al-idram dia mizara roa. Al-idram dia mizara roa. Voalohany beronna izay midika hoe avoaka eo amin'ny orna, eo amin'ny litera ya'u nun mim wa'u, ya'u nun mim wa'u. Izany hoe raha ohatra zany a iray amin'ireto litera efatra reto ya'u nun mim wa'u no mipetraka eo aorian'ny noho ny sakina, amin'izay fotoana zay zany a dia tsy vakina na tsy azotsika atao mihitsy mamaky izany noho ny sakina izany. Ary amin'ny fotoatsika tsy mamaky io noho ny sakina io dia mamoaka feo avy eo amin'ny orna, ary ireto litera reto dia ampitonjana tasdid. Tahaka izay koa raha ohatra zany iray amin'ireto litera efatra ireto no mijanona na mipetraka eo aorian'ny tanoiny, amin'izay fotoana izay zany dia tsy vakina ny tanoiny. Ary amin'ny fotoana atsika tsy mamaky io tanoiny io dia mamoaka feo avy eo amin'ny orna, ary ireto litera reto dia ampitonjana tasdid. Zay zany ny fizarana voalohany amin'ny al-idram. Amin'ny fizarana faharoa kosa dia izay antsoina hoe bilaronna, izany hoe tsy avoaka eo amin'ny orna, eo amin'ny litera ra'u lam. Izany hoe raha ohatra zany a iray amin'ireto litera roa ireto ra'u lam no mipetraka eo aoriany noho ny sakina, amin'izay fotoana izay zany a dia tsy vakina io noho ny sakina io. Ary amin'ny fotoana atsika tsy mamaky noho ny sakina io dia tsy azotsika atao zany a ny mamoaka feo avy ao amin'ny orna. Tahaka izay koa raha ohatra ka iray amin'ireto litera roa ireto no mipetraka eo aorian'ny tanoiny, dia tsy vakina ny tanoiny ary tsy azotsika atao koa zany mamoaka feo avy amin'ny orna. Ary ireto litera roa ireto dia ampitonjana tasdidy na ampitonjana tindripeo. Andao ary isika haka ohatra hoe ahoana ny fomba famakiana azy, ahoana ny fomba fampiarana azy. Ohatra eo amin'ny al-idram beronna, zany ohatra laitsika voalohany zany a dia al-idram izay avoaka eo amin'ny orna. Miditra isika amin'ny ya'u, ya'u izay mipetraka eo aoriany noho ny sakina. Hitantsika tsara fa ity zany a ny noho ny sakina, ary ity ya'u izay mipetraka eo aoriany noho ny sakina io. Ka toy izao zany ny famakiana azy: faman ya'mal, faman ya'mal, faman ya'mal.
Zany hoe tsy vakina zay noho ny sakina io, ary ity ya tiky dia ampitondrana tasdid. Miditra koa isika amin'ny yao izay mipetraka eo aoriany tanwin. Khayran yarah, khayran yarah, khayran yarah. Zany hoe tsy vakina zay ny tanwin io, ary ity ya ty dia ampitondrana tasdid. Miditra koa isika amin'ny wao izay mipetraka eo aoriany nony sakina. Mewali, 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 mewali. Miditra koa isika amin'ny wao izay mipetraka eo aoriany tanwin. Shay'an wakil, shay'an wakil, shay'an wakil. Mim izay mipetraka eo aoriany nony sakina. Memmal, memmal, memmal. Mim izay mipetraka eo aoriany tanwin. Khayran min, khayran min, khayran min. Miditra koa isika amin'ny nun izay mipetraka eo aoriany nun sakina. Walan nushrik, walan nushrik, walan nushrik. Miditra koa isika amin'ny nun izay mipetraka eo aoriany tanwin. Shay'an nukur, shay'an nukur, shay'an nukur. Zay zany ny ireo avoaka amin'orona rehefa mipetraka eo aoriany tanwin na eo aoriany nun sakina. Izay antsoina hoe al-idram bironna. Hiditra koa isika amin'ny fizarana faharoa izay antsoina hoe al-idram bilaronna. Miditra tsika voalohany amin'ny lam. Lam izay mipetraka eo aoriany nun sakina. Min ladunhu, min ladunhu, min ladunhu, vakina min ladunhu. Zany hoe tsy vakina zany ity nony sakina izay hitatsika eto ty. Miditra koa isika amin'ny lam izay mipetraka eo aoriany tanwin. Fitnatan lahum, fitnatan lahum, vakina, vakina, fitnatan lahum, fitnatan lahum. Zany hoe tsy vakina zany io tanwin io, ary io lam io dia ampitondrana tindripeo na ampitondrana tasdid. Miditra koa isika amin'ny ra'u, ra'u izay mipetraka eo aoriany nony sakina. Min rabbik, min rabbik, vakina, min rabbik, min rabbik. Zany hoe tsy vakina zany ity nony sakina hitatsika eo, ary ity ra hitatsika eto ity dia ampitondrana tasdid. Miditra koa isika amin'ny ra'u izay mipetraka eo aoriany tanwin. Rafurun rahim, rafurun rahim, vakina, rafurur rahim, rafurur rahim. Zany hoe tsy vakina zany ity nony sakina hitatsika eo, ary ity ra ty dia ampitondrana tasdid. Zay sy zay zany ny mahakasika fizarana faharoa amin'ny lalanany nony sakina sy tanwin. Fa inshallah manaraky tsika hiditra amin'ny fizarana fahatelo sy fahaefatra. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.